Ya! Faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray an, izay mpanaraka ny FRTV an, ny fialambolin'ny rehetra televiziona, ny FRTV amin'ny youtube, amin'ny facebook, ny fialambolin'ny rehetra TV amin'ny youtube, ny fandaharana tafa ihany koa no iarahantsika eto an, dia mitafatafa foana tsika amina olona azo atao hoe efa tafa na mpanakanto na mpandraharaha io na mpanao politika io rehefa azontsika ao anatin'ity tafatafa ity dia miara mitafatafa amintsika eto. Amin'ny anio izany dia mpanakanto indray, izany efa henonareo izany misy feona gitara izany mandeha any ambadimbadika any no miaraka mitafa amiko eto a, vahiny mety tsy ampoizinareo mihitsy tonga eto Tamatave izy io a, dia manararaotra kely namana Don Spirou zany a, mitafatafa sy midinika aminazy a, aleo tonga dia asehoko anareo ny salovatavany zany vahintsika izany tsy iza fa ny ray aman-dreny sady zoky be ihany koa ao anatin'ny sehatry ny zavakanto dia i Bekoto ao amin'ny tarika Mahaleo. Faly miarahaba anao Bekoto. Faly miarahaba dia Faly miarahaba antsika rehetra eto. Mandalo eto an-tanana indray, mandalo eto indray. Tsy mahafoy. Ie, i Bekoto, haintsika tsara izany hoe Bekoto izany ao amin'ny tarika Mahaleo a. Izy no hitafatafa sy hidinika miaraka amintsika eto ato anatin'ny fandaharana tafa ka manasa antsika mba haharaka hiaritra ny fandaharana hatramin'ny farany satria ho somary Mety hahaliana anao bebe kokoa ny resaka sy ny tafa ifanaovanay eto amin'ity anio ity. Ie, mandalo tokoa ianareo eto Tamatave Bekoto amin'izao fotoana izao dia mba araraotina ny mitafa sy midinika aminareo ao anatin'izay. Inona moa izany ilay hoe tena hoe anton-dia aty Tamatave aloha amin'ity fandalovana aty ity? Ny anton-dia moa izany misy mpitendry gitara madio tany eto Madagasikara e. Dia nisy fitambaram-be-na mpitendry gitara izany nandramana tao Antananarivo tao. Dia nalainy Tamatave izay, ny mpitendry gitara rehetra izao. Dia mihira, mpitendry gitara dia mihira fotsiny. Izay izany no tena anton-dia voalohany izay aloha, hihira hanao fampisehoana amin'ny zoma izay raha sisa. Hitendry gitara izay, gitara anaky fito sa anaky enina izay milahatra fotsiny dia micro, mitendry fotsiny. Mihira, mihira. Ie, zay zany, efa misy fotoana sady zany amin'ny zoma iarahana amin'i ry Bekoto sy ny mpahay tendry gitara rehetrarehetra manerana ny Nosy aho eto Tamatave amin'ny zoma ho avy izao. Bekoto, ny tarika Mahaleo no tena nahafantarana anao indrindra. Nanomboka tamin'ny taona firy tokoa moa no nijoroan'ny tarika Mahaleo? Ry Mahaleo aloha efa ela be nihira e! Mba hoe hankalaza ny faha 50 taonanay zany ny tarika, le anaran'ny tarika moa zany mipetraka le anarana, le hira. De za moa zany no inona moa zany nitratra an'le hoe nandova tsy satry, ny zokiny de mitondra teny aho zany, mitondra teny mahaleo, mitondra teny fotsiny anie zany e. Ka ny anisan'ny hevitra tapako zao de hoe atao aty Tamatave le anisany koa zany an. Le mahaleo fankalazana faha 50 taona, io zany tsy mahaleo tsotsotra zao fa miara misy fiaraha-miasa miaraka amin'ny vakoka, archive nationale, miaraka amin'ny bibliothèque nationale de misy fampisehoana mivelatra aloha atao, de omaly vao hitanay le toerana hoe atsy no tsara anaovana an'le fampisehoana, misy tantaranay, iny ngamba maha tantara anazy. Hoe tamin'ny 72 nanomboka nihira dia hay taloha zany efa nanomboka nihira zay dia lasa 72 moa zany tenenina hoe 13 mai fa tsy maninona e mora tadidy ngamba le 13 mai na anniversaire an'i Fafa koa zany dia ny fampisehoana dia misy hira izay sy tamy moa zay hira zay an Hira tianay aloha zany de izay vao hira tian'olona. Omaly dama teo vao niantso anah hoe tsika laza izy voatery manao répétition zao. De eo eo tokoa vao tonga saina hoe hay tokoa anie ny hiran'i dama izy ihany mahay anazy ary ny hirako aza za mahay azy. De amin'ny maha tarika anay moa zany de samy manampinampy kely daholo zalahy zany fa le hira fantatry ny olona zany hira efa nikitihan'i Mahaleo reny. Fa ny ity indray zany dia mahaleo foana an, mahaleo foana fa mahaleo mahaleo anankiroa, gitara anankiroa sur scène dia any gitara roa fotsiny angamba dia ampy anahy. Dama moa manana gitara be dia be mihitsy, dimy eo no ampiasan'i Dama zao, misy accord tsy mitovy an, ny ahy gitara roa no ampiasako an sy clavier anankiray an, Ampy angamba izay fa ifampizarana ange ilay resaka hoe alohan'ny hiaina ny zava-drehetra dia izay mbola raha mbola misy dia zarana foana raha tsy misy n'inona intsony ny atao. Ie, ianareo ao anatin'ny tarika Mahaleo malaza ny resaka hoe tonga dia ataoko amin'ny fiteny fitenin-jatovo hoe bandina Antsirabe, marina ve izay resaka izay? Eny e. Avy ao Antsirabe aloha zay no tao daholo ny miara-lehibe. Tahiry Dada ry Nono, izy moa milevina ao Betafo mihitsy zany ao atsimon'Antsirabe, Vakinahary ao, Vakinakaratra. Fa misy dama zao avy any Ambatofinandrahana, zaho zao avy any Avaradrano. Fa Antsirabe no nalehibe anay. Tao zany mipoitra le zavatra amle le toerana mihitsy e, malalaka, milamina dia miara miaraka école zay EPP taloha dia miara mirava. Dia tao Antsirabe moa zany fiteny azy fotsiny fa hoe raha za zao afaka miteny hoe bandin'ny Tamatave nefa ny efa jerevana tsisy koa. Ie, aa, zay moa zany le maha Bekoto anazy, izy koa somary ao anatin'le hoe cool be ozy izy ny fiteny zay a, de ao anatin'izay hoe mihanihany zay ihany koa. Raha jerena somary efa be dia be ihany izay dingana lalovan'ny tarika Mahaleo izay a, nanandratra avo mihitsy ny atao hoe zavakanto malagasy hatri- hatrany ampitan-dranomasina, maro ireo vohitra efa notetezinareo tany ampitan-dranomasina tany a, raha tsy hilaza fotsiny aho izao hoe ny dingana lehibe tena hoe goavana indrindra dia ny fanitsahana an'izany hoe Olympia izany. Satria raha ny fantatra manko maneran-tany dia hoe tsy misy mpanakanto maneran-tany manitsaka an'io Olympia io raha tsy efa olona malaza, tena hoe malaza maneran-tany mihitsy nefa anisan'ny tafiditra tao anatin'izany ianareo tarika Mahaleo. Nanao ahoana ny fahatsapana an'izay fotoana anankiray goavana be izay nefa tsy indray mandeha ihany koa ny tarika Mahaleo no tao anatin'izany Olympia izany nanao fampisehoana. Le fanombohan-javatra le Olympia reny fa tsy hoe farany e. De ny hita fotsiny zany hoe le gasy tena hafa kely mihitsy. Any va any vao hitanao le zavatra e, ohatran'ny hoe na ny kabôsa aza fitendry kabôsa tsy mitovy. Kabôsa Betsimitataka tsy mitovy amin'ny kabôsa Vakinankaratra ny accord ohatra. De malalaka be zany le tanàna de tao amin'ny Olympia aloha zany nihenjana nahasarotra ny Olympia le manaraka ny lera. Zany hoe adiny roa sasany an de de ady pile efa misy signal zay de adiny roa sasany pile ihany ny vita ny hira mihidy ny rideau. Atsasak'ady manadio ny trano. Dia tsy zay aloha manadio trano fa misy manampy. Fa tena mekanika be le zavatra, mekanika. Ngeza be le Olympia. Dia na nahavariana fotsiny an, be dia be le ianao mieritreritra hoe gasy no feno tao an. Misy vaz- misy vazaha tao, misy afrikana tao, misy anglisy tao, nisy mpampianatra moa ny ankabeazany zany mpiara-miasa aminay. Fa be dia be ny tao. Izy zany izy zany groupe avy any Madagasikara zany. Mahafeno Olympia indroa misesy. Dia lafolafo ny Olympia aloha. Lafolafo ny hofany. Na ny hofany na ny vidim-pidirana atao tsy tsy mahazatra hoe maniditra le ankizy ihany ny gasy ihany nikarakara ny tao zany. Gasy espagnol zay no anisan'ny niditra lalina ny hoe niatoka. Tsy maty atoka izy aloha fa dia nety le nety le raharaha ka ny anay moa tonga tany anie Sahirana kely ihany zay hoe tsy maintsy adiny roa, adiny roa dia mihidy ny rideau. Dia zay ny ady varotra hoe tsy zay ange adiny fito e, tsy maintsy zay tsy hanao zay. Tsy hanao zay amin'ilay hoe zay adiny fito mahazatra anay. Dia farany dia niafarany dia hoe tsy maintsy adiny roa, dia farany ny ady hevitra, ny ady varotra dia adiny roa sasany raikitra. Fa tena hitanao le efa manao zavatra dia manao e, samy mahazo kely daholo ny rehetra. Efa manao dia manao, efa tsy manao dia tsy manao. Miresaka an'izany hoe adiny fito izany nareo miantsehatra, manao ahoana daholo ny fandehan'izany répertoire ao anatin'izany adiny fito izany? Hira be dia be ka, misy hira 50, 500 zao ny hiranay zao, officiel 500, cent, 300, raika 130 eo, 133 eo ny hira tratra nampalaza anay, adiny 50 taona, ny ambiny tsy fantatry ny olona. Dia matoa tsy fantatry ny olona dia tsisy mamorona foana izay e, mamorona foana, raha olona lasa ireny zao nametraka dia dada lasa ireny nametraka, Fafah nametraka, nametraka foana ry zalahy zany, dia izay sy dama no mijery an'ilay hira dia alefan'i dama aty amiko aty aloha ilay hiran'i raolona vaovao farany na hiran'i dada farany dia alefany dia mivezivezena eo dia izay roa lahy no safidy rehefa avy eo, io izay nataon'lah, tozahako hoe Ataontsika foana ireo fa zao ndao tsika lahy hiaraka kely hampiaraka fa zay vao miaraka ny dama manko hatry ny nenako hafa mihitsy ny hafa. Tara be izy. Ie. Retour eh, ressource eto moa zany maka aina, maka aina ange tena fandehako eto. Na nahavitako io raha teto manko ity toerana ity nahavitako io. 500 mahery ny isan'ny hira ofisialin'ny tarika Mahaleo izany hatramin'izay nisian'ny tarika Mahaleo izay. Dia anjarantsika izany no mamantatra hoe inona daholo no mbola tsy rentsika ao anatin'izay, inona ilay tena ankafizintsika sy mamintsika tsy lefy laza mandrak'ity ny anio. Itsika mpankafy sy mpanaraka an'izany tarika Mahaleo izany no Handinika sy hamakafaka an'izany sy anisan'izany mety hijery tsika any anaty tambazotra retraretra reny hoe sao dia mba mahita an'izay 500 izay ve sa manao ahoana? Dia miresaka an'izay ihany koa izany tsika hoe hira 500 izay ny tarika Mahaleo efa somary ataontsika hoe efa mihemihena ihany koa ao anatin'izay tao anatin'izay taona marobe izay efa nisy ireo nialoha lalana foana tao anatin'izay farany teo moa izany izao i Zokibe Charles. Manao ahoana kosa ny mahakasika an'ireo ilay ataontsika hoe relève? Any ve ireo ataontsika hoe mahaleo zandriny? Amin'ny fomba normal aloha zay tsy nametraka tanana mihitsy na niteny hoe izy mandimby anay fa ny fitiavana zany mahatonga ny sasany manaonao mahaleo kely ireny ohatr'izany, fitiavana be. Fa efa naka fepetra kely kely zay, tsy za moa naka zany fa naka fepetra hoe de maleo anie saropady e, fa marque déposée any hoe Toyota e, Yamaha e, de tsy tsy mety le lalaovina le anarana, za raha tsy samy milalao anazy nefa de io moa zany fepetra tsy anah io zany fa resaka any rehetra rehetra iny. Misy fotsiny zany an, aleo mamorona e, tsy maninona ange mamorona e, mamorona ianao de tian'olona le zavatra tsara zany, tsy tian'olona le zavatra tohizo foana. Zany hoe nareo zanaky ny ao anatin'ny mpikambana Mahaleo ary ve zany tsy eritreretina hoe afaka handimby an'izay Tsy hitondra izay mieritreritra anarana an'izany hoe mihitsy. Mahaleo Ny ahy izay? zao misy hiran'ny, za zao hamoaka zavatra zao eto Tamatave an, Ny anankiray hiran'i Popoly a, hiran'ny zanako a, izy mamorona manko izy, za tsy tsy hamorona ny zanako ny ankizy a, anazy iny. Ho anareo izay tsy mahafantatra, i Popoly izany ilay tovolahy ilay bogosy be ao amin'ny Tempo Gaigy iny. Bogosy daholo ny ao amin'ny Tempo Gaigy a, fa eny e, tonga dia atsipiko ao amin'ny Tempo Gaigy izany no misy an'i Popoly, sao dia tsy mahafantatra ianareo. Humm. Ty zao hiran'i Popoly ty. I Popoly mihitsy no namorona an'izay hira izay. Zay zao tiako zay dirako zao zay de niera taminy aho de hoe ahoana moa zany fandehany de hoe ohatry hoe fantatr'i dada ihany ny fandehany asa zay tiany tenenina zany na be vola izy na ahoana fa Nareo mianaka ihany io fahalalana-nareo ao. Tiako ah, tiako kosa ny hirany tsara. Ny ahy le mamorona ihany anahy de efa tsy mety ange le zavatra zany. Dia ny ino ty izy ity ankoatran'izay Ino ty izy ity, ny tarika Mahaleo tao anatin'izay, i hoe inona kay no tena hoe tsiambaratelon'izany hoe tarika Mahaleo izany an, ka nahatonga an'ilay tarika Mahaleo sady tsy rava no tsy niampy, nefany an mijoro foana ilay maha Mahaleo an'i Mahaleo. Ilay tarika, lesona hitako tamin'ny ny Mahaleo an, izany tarika izany an, fandeferana sy fanajana no betsaka. Dia mandefitra zay zany an, fa zokiny foana ny baiko hatramin'izay. Na tsy mety aza na mety nataony izy ny zokiny. Dia lasa nisy fandeferana aloha. Dia fanajana koa ny betsaka. Hoe misy ao aminay zany tsy mihinana sakay dia misy mihinana sakay be mihitsy. Misy ao aminay zany tsy mifoka sigara bavaza ohatra. Nefa misy mifoka be dia mifoka sigara mavoaka zany. Fa ny an-trano tsy azo ifohana sigara ohatra. Fa tsy hoe tery anao hifoka sigara ohatra dama na sarona na ohatr'izany. Tsy fanajana sy fandeferana no betsaka fa tena niarahana niarahan'ny bandy moa zany dia hoe miteny gasy e. Tsisy vitan'ny teny gasy aho. Dia. voate voalaza ny teny gasy daholo rehetra rehetra, tsy hita izay izay tiana lazaina tena voalazany daholo dia teo namorona hira teny gasy zay zany, da i Dama no namorona voalohany zany. Raha vao maraina dia lasa ny fisainana Ataoko ato an-tsaina Tena adim-piainana Amin'izao ianao Lasa n'iny olona iny Dama voalohany dia Narary dada amizay, narary dada tany. Veloma, veloma, ny fahazazana. Eka tsy tamana, veloma f'izaho tsy afaka hitana. Narary dada dia zay vao niditra an'izay na roa zany mpamoron-kira taloha. Dia namoron-kira koa da Raoul, Docteur Raoul moa ny fahalalantsika raha izay tao tamorona any. Raha ho tonga indray izao, ray maraina vaovao, inona ary no ndeha atao, hiasa ve sa hilalao? Dia tsy maintsy mikasa ve, na kely aza ny karama, dia tsy maintsy miasa ve, satria be zavatra ilaina. Firifiry izao no efa voa Voadona mafy ka namoy fo Le raha olona de zay vao nanomboka nihira, nanomboka nihira, nihirako taloha ny azy za Vorondreo etsy afarakelanay ianao Mitaratasy eto sipa malalako any izy io Netakariva nandrahona zay nanandalo tanana sipa Nipatrapatraka toy ny orana Teo anilanao eny aho, teo anilanao eny aho Teo anilanao aho sipa natositosika aho Teo dia Tambatra dia dia mihira dia rehefa tsy tian'ny olona ilay hira dia dia afaka hoe soloina na hoe ilay olona koa no tsy tonga saina. Dia indraindray moa ilay olona tsy voatery hoe maranitra. Laingako izany. Ia. Ie. Ah zay moa zany eto dia somary meme foana satria mizara hafaliana ho antsika, mizara vazo ho antsika, mizara ny mombamomba ny atao hoe tarika mahaleo amintsika ihany koa ao anatin'izay. Ny izay zany ny tsiambaratelo izay ataontsika hoe nampateza an'izany atao hoe tarika mahaleo izany nahatonga an'ireo hoe mbola nirafitra foana, tsy nisy ny fisarahana ary ihany koa tsy nisy an'izany ataontsika hoe ataontsika hoe eny e, fisarahana moa izany mahalaza an'azy e, tsy misy hoe fisarahana na hoe niampy ihany koa tao anatin'ny tarika fa dia zareo izay namolavola ny tarika hatramin'izay ihany no mbola mpikambana tao mandrak'ity ny androany. Dia izay izany ny tsiambaratelo hoe fifanajana na dia amin'ny zavatra kely indrindra aza, resaka sigara fotsiny dia efa hitanareo zava-dehibe izany izany hoe fifanajana izany na eo anivon'ny sehatry ny kanto aza. Fandeferana. Dia ny fandeferana ao anatin'izay ihany koa. Ie. Hum. Niresaka amin'izay ianao teo mahakasika an'ilay hoe hetsika fankalazana ny fahadimampolo taona. Hum. Afaka tantaraina ve hoe inona ny Misy zavatra anona mety angamba hiseho no sy atao ao efa anatin'izay? tantara sisa izy an, misy vakoka be dia be mivoaka amin'io zany. Taim-piraka moa fitenintsika anazy, misy taratasy, misy sary, sarin'ny fianakaviana anay ohatra, sarin'ny olona akaikinay indrindra, sarin-drahalahy efa lasa, sarin'ny ireny zao an, mijery toerana za. S'il te plaît, je peux rappeler s'il te plaît là juste, ok? Dia misy izy tena mila sehatra lehibe mihitsy izy e, satria zany angamba mieritreritra zao Zasidama hoe ny hira folo zany hira vaovao tsy fantatr'olona mihitsy navoakanay, ny hira folo fantatry ny olona, le ndrema zao fantatry ny olona, le ndrema atao izy zany zao, ny anona koa zao fantatry ny olona. Ho avy rahalala ny taona hodiako. Ho avy tany tsy dia an-drangolahy Ka vato ny solika doro atoriako Zao no mba zavatra ataonao ahy Voleo voninkazo eo andohan'ny fasako Fotsy sy manga ary mavo sy mena Dia misy a, dia misy hira vaovao a, ataonay amin'io Hira vaovaon'i Dama efa aloha tsy teneniko ny ahy zao, ny ahy zao teneniko an. Tsy fantatrareo angamba hoe. Tongotra vakivaky, tanana miepaka. Tsy raitra n'inona, ary toa tsy maninona. Zakain'ny ahy ilay rivotra mangatsiaka. Na erika mifafy, na masoandro tsy barika fa toa. Misy be da be ny hira nataoko tato, mozika fotsiny aloha betsaka. Hitako eo indray mbola henoina izao ato amin'ny studio ato. Mahafinaritra anah le Tamatave. Mikasika nahavitako hira zao a ta- Toamasina, tany za teto. De teny tononiko mihitsy hoe Toamasina. De efa misy tanàna nahavitako hira. Antananarivo mazava loatra nahavitako hira, Antsirabe nahavitako hira. Fianarantsoa koa nahavitako hira, Toamasina nahavitako hira. Fa ny ambiny zany efa hitako daholo fa mbola tsy teto ihany za. Zaza izy ireo dia nifankatia. Hiaraka ho doria doria. Toa ranomasina ary lanitra nanao voady. Hifanambady Ny anjara tsy maneho sitrapo Toamasina nanorina tamin'izay Ohatr'izao mihitsy ilay izy tena misy manembona kely any ianao mahatsara ny bandy foana aloha. Ity moa izany efa hoe be da be ilay mpihira gasy a, izay maha mi-encourage anah an'ilay fandehany a. Be da be izany ny hoe Tsy eo intsony ry Mahaleo, tsy maty ry Mahaleo, tsy hafa mbola ao sasany. Mbola ao nareo zany fiteniko azy fa raha hoe raha ataonay afera manokana izy anie tsy tena maharary, mankarary. Tsy hita fa fandalovana amin'ny fiainana moa ny fiteny azy zay. Zay zay aloha. Zay. Ok, izay ny tafatafa sy ny dinidinika nifanaovana tamin'i Bekoto tao anatin'ny tarika Mahaleo tamin'ity anio ity. Isaorana be dia be anareo naharitra nijery anay hatramin'ny farany tato anatin'izao tafatafa nifanaovana niaraka tamin'i Bekoto ny tarika Mahaleo izao. Hisy izany ny fankalazana ny fahadimampolo taona nisian'ny tarika izay iarahana amin-dry zareo. izay tsy ho ela, araka izay efa nambaran'i Bekoto izay, misy ny hira sangan'asa vaovao izay ho zaraina amintsika ao anatin'izany, eo ihany koa ny fampahafantarana an'ireo karazana ny tantaran'izany atao hoe tarika Mahaleo izany sy ny fianakavian'ny tarika Mahaleo ao anatin'izay rehetrarehetra izay, izay ho hitanareo ao anatin'izay fankalazana ny fahadimampolo taona nisiany sy nijoroan'izany atao hoe tarika Mahaleo izany sy nanandratan-dry zareo avo ny kanto lazan'ny firenena malagasy izay. Zay fa dia misaotra indrindra, mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy.